Ototsaina any amin'ny Mosbe Elville manomboka amin'ny farany ity volana Jolay ity kosa ny Etsika Lehibe Festival Somaro mpanakanto fatadaza malagasy vahiny maro no anafana izany etsika izany. Lova Ramanatsoa sy Christian Rakotondramanga. Festival Somaro izay nivadika ho Grand Festival International Somaro nanomboka tamin'ny taon-dasa mankalaza ny tsingerin-taony fahadimy izay nisiany izany. Fa ny groupe OA izay angadina nany naviana ahitana an'izy ity dia efa mankalaza sady amin'ity taona ity ny fadimambinifolo taonany 15e édition. Tsara be ilay programa amin'ity raha oharina tamin'ny taon-dasa izay efa nolazain'ny olona fa tsara, satria na ny artista izay nafarana dia tsy ny fanapahan-kevitra samirery amin'ny membre ny komite fa nakana hevitry ny olona izay pakeny dia nahitana artista matevina be tahaka iry Daimon, iry Dafne amin'ilay Jésus Calé, ny tarika grand complet ny Like Dib fa tsy eo le ry Mahatiny, dia misy olona ny solo azy ny hira, dia artiste nakana santiona ny isaky ny faritany mba hahitana fa misy representativité ny malagasy 1920 zany amin'ilay Somaro. Tsy vitany zavatra moderne ihany no atao fa misy ihany koa le vakodrazana, satria tanjona ihany koa anio amin'ilay fisariana ny olona mba hitsidika ny Madagasikara, maneho ilay kolontsaina maro samihafa nefa mampitambatra antsika ho iray aseho mandritry ny Festival Somaro ireny kolontsaina ireny, na ara-zavakanto na ara-panatanjahantena. Dia iny fanadinana koa toko lasy tokovavy no manakatona ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra MaTV tamin'ity alina ity isaorana anao teny tokantranotany nahatra anjery hatramin'ny farany. Manome fotoana anay ny sampana fampalalam-baovao ny fahitalavitra MaTV ho amin'ny Rampitso Inday. Veloma tompo.